Ankoatra ny fitsarana antsitrapo manoloana ny fifanolanana eo amin'ny samy orinasa tanterahana eto amin'ny sehatra nasionaly dia afaka manao fitsarana antsitrapo eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ny centre d'arbitrage et de médiation de Madagascara na ny CAMM. Ny alarobia teo ary dia nisy ny velan-kevitra fampahafantarana mikasika ny fitsarana antsitrapo eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Fanelanelanana manoloana ny fifanolanana misy eo amin'ny samy orinasa no anjara andraikitry ny CAM manana ny centre d'arbitrage et de médiation de Madagascar. Raha ny fifanolanana eo amin'ny sehatra nasionaly no nahafantaram-panjara azy, fantaro fa afaka manao fitsarana ny tsafidy na ny arbitrage eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ihany koa ny CAM. Mikasika an'i Madagasikara dia misy ny olona loatra izany an, fa tsy nitsaraina teto an-toerana aloha ilay izy an. Misy amin'izao fotoana izao any amin'ny CIRDI, any hoe any amin'ny centre international de règlement différent internationaux any Washington izay miankina amin'ny Banque mondiale, misy amin'izao fotoana izao olana izany hoe tsy maintsy tsaraina mikasika ny fanjakana malagasy sy mpamatsy olo anankiray eto an-toerana, izany hoe mpandrara vahiny zany eto Madagasikara, misy zany amin'izao fotoana izao. Ny tiana io lazaina dia hoe tsy voatery mankany Washington rehefa tsy voatery mankany Washington ny tsara an'izany fa na ny CAM ary dia afaka manao an'izany fitsarana an-tsafidy zany, satria manana an'ireo arbitra manana traike fa ny CAM afaka manao an'izany koa, arbitra malagasy na koa arbitra avy any ivelany fa ao anatin'ny listy ny arbitra anay eto an-toerana. Azo atao tsara zany no mitsara an'izany eto Madagasikara. Ny CAM dia manana lisitry ny teknisianina mikasika amin'ny fanelanelanana manoloana fifanolanana amin'ny samy orinasa sy mpandraharaha. Ho an'ny eto amin'ny sehatra nasionaly dia misy 25 izy ireo no mandrafitra izany ary manodidina ny 30 kosa amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Ny talata teo misy ny atrikasa fampahafantarana ny fitsarana ny tsitrapo eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena no tanterahana teto Antaninarenina. Vahinina sain'ny CAM tamin'izany misy olotena avy amin'ny lahe. Ny fidirana amin'ny fitsarana ny sitrapo raha ny fanazavana dia tsy maintsy mihina ny fankatoavan'ny roatoa tamin'ny fanolana ary fomba iray ahafahana misoroka ny ady lavareny eo anivon'ny fitsarana. Tamin'ny taona 2020 dia nisy 20 ireo fangatahana amin'ny anatanterahana fitsarana ny sitrapo tonga teny anivon'ny CAM ka niena tamin'ireo no niravina tamin'ny alalan'ny fifanarahana.